100%. Peace. Nandeha teny andro, volana, ny taona, nanantena an'le tara-pahazavana hiposaka indray, kanefa tsy nitaratra izy na ray minitra ary. Aloka zavona nifandimby teo de zay, kanefa mbola nanantena foana izy hoe indray androany ho tonga lay maraina vaovao, mba ho rakotra hasambarana ny fiainany, ho rakotra hafaliana sy tsikitsiky be toan'ny anao. Kanefa tsy mba zany no niseho, fa tsy fitiavany, fankahalana no setrin'ireo tsara zay nomena. Nangery firy loatra izy ka tsapan'le jaly, toresy teo tanteraka, nampionona ny tena, mba niezaka nangataka fitia le tena lafatra, kanefa tsy mba nisy na de ray nanolo-tanana. Atao ahoana moa fa io ny fiainany de tsy azo ovaina. Rako fotsiny amin'ny fo izy fa aza diso hevitra. Izy le niaritra ny jaly teny foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le tsy mba nisy niaina akory ny teniny, izy le niaritra ny nesoeso teny, kanefa tsy mba kivy fa natraka noho ny lohany, natolony am-pitiavana ny rehetra zay tsy vony. Izy le niaritra ny jaly teny foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le niaritra ny jaly teny foana, mba niezaka no marina, kanefa sasa-poana, nanokatra ny fony mba hoe zaralay fitia, kanefa indrisy nahilika satria ony tsy tandrify. Mba niezaka foana izy nampifalifaly tena, kanefa nindrika satria tsy havita tena. Tomany lavanena noho ny ratra mangirifiry, kanefa mbola manantena an'le voa mba hitsiry. Raha fahasambarana efelany nandao anazy, hafaliana tô nandalo teo de tsy hita ho azy. Manantena izy fa ho avy ilay maraina vao, mba hisy dikan'le vavaka isan'andro atao, mba tsy ho sakaizany alahelo tsony indray ny tenany, fa mba ho tompon-daka be any raha fahasambarana am'izay, mba tsisy ny tomany tonga ny lerany, rakitra hafaliana de ny sendatra eo ny farany. Izy le niaritra ny jaly teny foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le tsy mba nisy niaina akory ny teniny, izy le niaritra ny nesoeso teny, kanefa tsy mba kivy fa natraka noho ny lohany, natolony am-pitiavana ny rehetra zay tsy vony. Izy le niaritra ny jaly teny foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le niaritra ny opa teny ho eny, karazaraza-pandrika sy reo teny mahery, tô salotra alahelo teny foana iny le tavany, satria lasa nanilika ny namana sy ny havany. Indrisy, sarotra aminy ny niaina teto an-tany, tô feno fankahalana sy tsy fitiavana ny tsapany. Tsy fantany hoe aiza ary ny alefa, feno ny antsany, namana tsy tia, tsy azo antenaina koa ny havany, kanefa izy tsy kivy fa nitraka teny foana, mandohalika mivavaka izy tsy lany fotoana. De tsy lovy rery ray ty fiainako fa maizikitroka, ary omeo hery ahafahako miaina ny ampitsoko. Izy le niaritra ny jaly teny foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le tsy mba nisy niaina akory ny teniny, izy le niaritra ny nesoeso teny, kanefa tsy mba kivy fa natraka noho ny lohany, natolony am-pitiavana ny rehetra zay tsy vony. Izy le niaritra ny jaly teny foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany.